Etsy ankilany nefa dia eo am-piandrasana tanteraka ny vatsim-pianarana ary ihany koa ny tambin-karama ho an'ireo mpampianatra sy mpandraharaha ny eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa izay nilaza fa efa tomombana avokoa ny antontan-taratasy rehetra ho amin'izany fa dia miandry ny eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana sisa no afaka hamaritra ny fivoahany izay fitakiana tanterahan'ireo eny amin'ny oniversite ireo amin'izao fotoana izao araka izao fanampinazavana manaraka izao. Mikasika ny vatsim-pianarana, ny karama sy tambin-karama ho an'ny mpampianatra sy ny mpandraharaha, nanome toky ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa fa efa vita avokoa ny fikarakarana ny antontan-taratasy rehetra mikasika izany ary miandry sisa ny hivoahan'ny vola eny anivon'ny Tahirimbolam-panjakana. Tohin'ilay nifampiresahantsika farany momba an'ireo karazana karama na tambin-karama izay anan'ny bourse koa izay tokony ho an'ireo entité telo noresahantsika teo ireo dia efa vita tanteraka izany izao ny taratasy kirakira rehetra nataon'ny ministera ahafahana mandray an'ireo zavatra ireo na ny bourse izay na ny indemnité de recherche izay na ny heure complémentaire izay na ny salaire ny PAT izay. Tapitra tanteraka izy izay a, efa mipetraka ao amin'ny trésor a ireo zavatra rehetra rehetra ireo a, ary amin'izao fotoana izao a, miandry tsika ny fandoavana an'ireo a, izay ny agence comptable moa no mikarakara an'izay a, efa tsy an'ny aty amin'ny ministère intsony, ka mino aho fa ao anatin'ny fotoana fohy dia fohy a, dia efa hisitraka an'izay tokony hositrahana ireo olona tsirairay avy a, arakarak'ilay catégorie ireo. Iny ilay niresahantsika teo hoe manomboka daholo ny fomba fanao. Tsy ny eto Antananarivo irery ihany fa ho an'ny ireo faritany koa ny bourse dia efa lasa any, ny salaire an'ny mpandraharaha efa mandeha tsara mihitsy amin'izao fotoana izao. Araka izany, an-dalana ny fanomanana ny fanefana ny vatsim-pianarana, ny karama sy ny tambin-karama ho an'ny mpampianatra sy ny mpandraharaha eny anivon'ny oniversite.